Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Ankafiziny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Mogul, c'est un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kobae, peotrike, mety ho andrety. Kobae, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Valy miarabanao mpanaraka ny fampalam-baovao ny logité indray ny tenako amin'ity andro alarobia fa fito ny volana aprily taona 2024 ity manasa anao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalam-baovao hatramin'ny faran'ny ireto ary ireo lohatenim-baovao. Mandeha tongotra manomboka eo Behenjy ireo olona mamonjy ny renivohitra ary mamonjy any Behenjy kosa ireo mikasa ny andeha any amin'ny faritra Vakinankaratra. Mangataka ny anaovana fitiliana Covid-19 ao be ireo mpisazy ao maro fotony lehiben'ny fonja any Mahajanga. Natao vaksiny fanefitry ny valinaretina Covid-19 tany ivelany solombavam-bahoaka ny Toliara sy teny Randriana Soloniaiko. Mpanjonona azy famatsim-bola fitapitrisa ariary avy amin'ny tetikasa fiarina no nitafian'ny jiolahy tany Amboasary Atsimo. Isan'ireo santionam-baovao arahinao ato anatin'ny fampalam-baovao ny logité avokoa irenetrehitra ireny fandehary ho atombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Eo Behenjy no manomboka mandeha tongotra ireo olona mamonjy ny renivohitra ary mamonjy any Behenjy kosa ireo mikasa ny andeha any amin'ny faritra Vakinankaratra. Fiara mitondra mpandevina miisa 7 hatramin'ny omaly no tsy maintsy naverina noho ny tsy fahampian'ny atotan-taratasy tokony ho tsinjony no farany fiara-pitatitra rehetra hoy ireo mpandeha sy ireo mpitatitra tafaresaka tamin'ny fenoaja Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Tsy maintsy miverina mameno ny atotan-taratasy ity fiara hitondra-pandevina avy any Ambohitra Atrimo ho any Ambatolampy ity. Voasakana teto amin'ny sakan-dalana eto amin'ny fisasan'ny faritra Analamanga sy ny faritra Vakinankaratra. Mpandevina roa izy ireo nitapakandro maraina teo no tsy maintsy naverina raha dimy ny omaly. Certificat médical dia non Covid. Tsy zany manamarina fa tsy voan'ny Covid le olona. Tanao misy soratra hoe maladie non épidémiologique na non Covid. Dia tia ny constatation de décès avy any amin'ny hôpital. Dia zay ihany tsy mahatonga ny orazana io zany zay zavatra zay. Mbola ao ny PV de mise en bière zay anisan'ny manan-danja bebe kokoa satria voaka amin'ny faritra. Raha ohatra ianao raha tao Antananarivo le razana ny maty le olona dia ao Antananarivo milevina dia zay. Fa le Analamanga dia voaka teo faritra Vakinankaratra dia tsy maintsy mila an'ireo atotan-taratasy ireo zany zay
afaka mivoaka ianao zany hoe tsy niteny fa tia izy fa mahazaka azy de olona tsy mahafantatra hoe ohatrinany Ambatolampy le razany efa vitako mihitsy ity taratasy ity dia ozy hoe mahazaka azy ve reto so mbola manao taratasy azy zay ozy izy de ozy izy hoe reto ozy izy mahazaka azy mahazaka azy izy reto ozy izy fa efa hitanay io izy nefa tsy name fanamarinana amin'izy. Tsy misy taratasy fanamarinana avy amin'ny dokotera fa tsy matin'ny coronavirus ity fiara faharoa tsy maintsy niverina ny todo iray ity. Ny fiara lehibe sy ireo fiara mpitatitra entana no afaka mifamezivezy miditra sy mivoaka ny faritra Analamanga raha ny nambalan'ireo mpanara-maso. Ireo fiara kely kosa raha manana taratasy mazava manamarina fa andeha hody eto an-drenivohitra sy hitondra marary dia mahazo miditra. Taxi brosy araka ny tenin'ny tompona ndraikitra eo amin'ny fitaterana moa dia hoe le misy an'le olona avy any amin'ny faritra mody mamonjy ny toerana fialany dia ireny moa zany na dia hatramin'ny maraina toerana mbola nisy ny avy any Toliara niditra teto ho any amin'ny faritra Analamanga satria ireny le olona mody any amin'ny toerana misy azy fa ny régional eto toerana zany tsy misy mipasy na miakatra na midina zany fa eto moa zany tsy marina fa tsy misy autorisation spéciale eto zany tsy misy. Feno mpandeha tongotra ny lanam-pirenena fahafito eo Ambalavao no misy taxi be farany ary any Benjy kosa no miantsona ireo mpitatitra avy any Antsirabe, Ambohibarsambaina, Antanifotsy, Ambatolampy sy Ambohimandroso. Dia tongotra miaraka amin'ny zazakely sy ankizy ampian'ireo etambe no tsy maintsy ataon'ireo olona ireo vao mahita fiara afaka amin'ny tondra. Avy any Ambatolampy zany zay, zay ty Antananarivo mipetraka dia namonjy fahoriana. Dia tsy maintsy miverina mankaty androany dia ny tôbila tsy misy fa treo Benjy mifarany. Dia avy eo Benjy mandeha tongotra mamonjy taxi be efatra mpangampy Atatsinjony. Adiny roa zany avy eo Benjy manky Atatsinjony. Ohatranay zao mijaly be mihitsy satria avy any Atatsinjony zay mandeha tongotra mankaty. Mbola ho any Ambatolampy nefa zay. Fa rehefa lika matiny zany ny olona mba hoe mba teriny any Atatsinjony amin'ny tômôbila dia mankany Ambatolampy satria efa tsy afaka ho Antananarivo tony tômôbila tony. Zay araka maha olona efa lehibe anay. Tamin'ny folo izao ny tonga teny dia izao vao tonga ety. Tena mijaly lohalika marary. Lavitra be ilay Atatsinjony, tsy mba manam-bola hividianan-kanina akory ny freto mbola lafo be indray mbola 5,000 mankany Ambatolampy. Efa 5,000 Ambatolampy Antananarivo hatrizay. Ohatrany hoe manararoatra be zany ilay fiainana. Tsy mahazo mihoatra ny Benjy mitsena ireo olona mandeha tongotra avy aty Antananarivo ireo fiara mpitatitra. Mbola maro izy ireo ny olona miakatra eto an-drenivohitra manoloana ny zava-misy. Faritra Analamanga no afaka mitatitra zay. Donc zay tokony hoe aty ambany aty zany ny farana no mahazo mitatitra. Fa lasa hoe amin'ny Benjy le olona zao no mijanona dia be ny olona mandeha tongotra any. Mamonjy an'ilay Analamanga satria zany misy taxi be fa andehanan'ireo olona ireo. Ny olona mitaraina mampalahelo mijery ny olona mandeha tongotra avy eto Benjy mbola andeha ho any Antananarivo. Eny Analamanga parka zany vao misy taxi be. Mampalahelo le olona. Raha mba fiangavianay zany sy ny zavatra mba tianay dia hoe aleo mba eo Atsinjony ny faritra ny janonanay farany satria eo mba somary akaikaiky kokoa le olona mba mandeha tongotra kely momba eo mba faritry ny région Analamanga. Zay zany mba fiangavianay eto amin'ny fitaterana régional mampitoy any Antananarivo Antsirabe. Miandry ny fahatongavan'ireo mpandeha tongotra vao afaka manainga ireo mpitatitra eto Benjy ireto. Tsy mbola namoaka taratasy fanomezan-dalana manokana ny CRC vakin'Akaratra araka ny toromarika ankapobeny avy amin'ny fanjakana. Fa manay ny fiparitahan'ny varinaretina ao Toamasina ireo mpitsabo taorian'ny fitangorongoronana ny tranga tany an-toerana ny alatsinain'ny paka teo. Feno hipoka ny hôpitaly rehetra ary tranga mampiay mifandray amin'ny sotraretina Covid-19 avokoa ny akamaroan'ireo marary. 70 hatramin'ny 80 isanjaton'ireo raisina an-tanana ao amin'ny hôpitaly Analankininina no forme grave satria efa tonga eo amin'ny fahaseporana ho iatran'ny mpitsabo. Remy Prudence sy Rindra Tahiry no mitondra ny vaovao eo amin'ny rindran ny rivodrina tekaleo. Saika tranga mampiay amin'ny Covid-19 avokoa ny 70 isanjaton'ireo marary mameno ny hôpitaly Analankininina. Mampiseho soritra-retina dia ny fahaseporana ny akamaroan'izy ireo. Feno hipoka ny efitra rehefa andraisan'olona sepotra miaina amin'ny alalan'ny oxygène hatrany amin'ny urgence na ny mpandray vonjy-taitra. Tsy maraka ny fitaovana hoy ny mpitsabo ka voatery mianto tena mividy oxygène an-tapitrisany
ny marary sasany dia ho velona. Ary tsy mampatahotra akory raha milaza amintsika fa amintsika miteny zao 9 isan-jaton'ny marary miditra ato amin'ny service d'urgence ny hôpitaly be dia efa kasistena covid-19 daholo. Ary anatin'ireo 9 isan-jato miditra ireo farafahakeliny 20 na 70 isan-jaton'ireo dia forme grave. Zany hoe tena efa marary mafy misy ny tragno raiky rehetrarehetra efa misy ny fahasemporana. Tsara moa ny manamarika fa raha ohatra ka mandeha rehefa aveo azonao efa tsara zany mandeha vezivezy miaro tena mazava ho azy amin'le toerana tokana hitsabonainy marary ny covid-19 dia efa feno. Raha misy angamba toerana anankiray na toerana anankiroa sisa tavela. Raha mijery nare ato amin'ny service d'urgence mety marary maromaro nare sous oxygène. Re marary reo dia marary efa kasitena covid-19 daholo. Fa nohony efa fahafenon'ny toerana any amin'le natokany hitsabona azy dia voatery tsy maintsy tafajanona ato amin'ny service d'urgence le marary mandrapaha ahitana vahaolana amin'le toerana nefa marary. Be da be loatra lesan'le marary ka mila tsy aharaka intsony ny fitaovana teratanatsika. Mila tsy aharaka le concentrateur d'oxygène, mila tsy aharaka ny oxygène minérale. Tsy mbola manana antotanisa mazava sy tatitra siantifika milaza ny fisian'ny variant avy aty Afrika Atsimo ao Toamasina ireo mpiasan'ny fahasalamana ny toerana saingy nanambara ireo mpitsabo fa azo sokajiana ho efa covid-19 amin'ny endriny vaovao no mamely ao amin'ny faritra Atsinanana. Tato anatin'ny roa vola farany izao no nandripaka ny coronavirus raha ny fanazavana hatrany. Ho an'ny alatsinainy Pasika sy omaly dia marary tsy latsaky ny 5 no namon'ny ainy tao analaky ny 9 fotsiny. Raha tia totatatasy aty amin'ny kilo zao tamin'ny fahitatry ny volana aprily anankiray ny maty tato amin'ny service d'urgence io anankiray moa zany maty tato anankiray efa maty teny an-tany izy vao tonga tato. Zany hoe le tato amin'ny urgence ihany io fa le maty any anatin'ny salle zany efa any amin'ny toerana manokana fitsaboana covid-19 tsy anatin'ireo. Tamin'ny fahadimy volana aprily dia anankiroa be zao no maty noho ny trangana rehetra na covid-19 nataontsika hoe casse de covid-19 be da be zany teny foana zahay tamin'ny valina rehetra tamin'ny taona lasa iny mois de février mars avril mai juin juillet fa tamin'ity indray mitoraka ity zay tena nahita forme grave maro indrindra ary tena nahita olona maty maro indrindra tsy voavonjy. Fa aza miala efa forme grave, aza miala efa sempotra faraky ny voalazako teo tsy aharaka atsika vahoaka malagasy mihitsy ny fitaovana eto am-pelantanana raha ohatra ka sempotra daholo atsika mianakavy. Fa tsy hoe fanalambaraka akory, tsy hoe fanamavanana ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana na ezaka ataony ato amin'ny hôpitaly fa amin'izao fotoana izao nge tena efa sahirana ny vakin'olo mafy zahay amin'le fandraisana tamin'le marary tratran'ny fahasemporany. Manoloana ireo anefa dia maro ihany koa ireo olona sitrana raha ao Toamasina manokana any an-toerana izay nahitana fitangorongoronan'olona betsaka indrindra teto Madagasikara tamin'ny fetin'ny Pâques 2 andro lasa izay. Fa mangataka ny anaovana fitiliana covid-19 ho be ireo mpisazy ao maro fotony lehiben'ny fonja any an-toerana hatreto dia voafonja miisa 5 no raisina an-tanana manaraka fitsaboana ao amin'ny hôpitaly manara-penitra. Ny 2 amin'izy ireo no efa voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Tandimdomidoza ireo voafonja rehetra izay mivezivezy isan'andro manoloana ny mety fiparitany tsimikaretina raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny fonjany marofoto hatrany. 3 andro taorian'ny fitiliana natao tamin'ireo voafonja miisa 5 raisina an-tanana ao amin'ny hôpitaly manara-penitra ny Mahajanga no nahafantarana fa voan'ny covid-19 ny roa tamin'izy ireo. Nampiahiany ny toe-pahasalamana ireto voafonja ireo ka tsy maintsy nampidirana azy ireo teny amin'ny hôpitaly avy hatrany mialohan'ny fitiliana. Tsy ho ampy hamerana ny fiparitahan'ny valanaretina ao anatin'ny fonja nefa ny fandraisana andraikitra efa nataon'ireo mpandrarahany fonja raha vantany vao nahitana olona misoritra retina tao anatiny hoy ny lehiben'ny fonja Omar Foto. Angatahany ireo mpandrarahany fonja any an-toerana ny anaovana fitiliana faobe ao anatin'ny fonja. Efa misy traitement zany
no nameny dia resy miaraka amin'ny médecin référent tonga teo dia manao an'izay zakay antsakany misy andavana misy koa fiaramiasa miaraka amin'ny BMAS manao désinfection isaky ny roa andro fa maneranelina zay dia manao désinfection ihany koa zakay amin'ny eau de javel zay vokariny fonja. Mandra-piandro izay mety ho valiny fangatana ireo mpandrarany fonja any Mahajanga dia nanavao ny fepetra ara-pahasalamana hatramin'ny 12 avrily ho avy izao ny teo anivo ny faritra Boeny. Isan'ny songadina tao anatin'izay akoatra ny efa nambaran'ny flo ny sabotsy lasa teo ny tsy maintsy iravan'ny mpiasa tsy miankina na mpiasa-panjakana rehetra ho amin'ny 4 arivo. Mikatona ihany koa ny dobo flo manosana sy ny sisin-dranomasina rehetra. Afaka misokatra ireo bara saingy tsy mandray mpisotro fa entana ihany no amidy ialana amin'ny fitangorongoronana. Nofoanana nanomboka androany ny sakana ara-pahasalamana ao Anjeji fa nahemotra ao Andranomamy na mafisina ihany koa ny sakana ao Ambondromamy. Ho an'ny antotanisa mahakasika ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray dia tafiakatra 7 indray omaly talata 9 aprily ny isan'ireo olona nodimandro no ny valanaretina Covid-19 teto Madagasikara. Olona 3,7 tamin'ireo 29 natao fitiliana kosa no voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Misa 7,702 izany amin'izao fotoan'izao ireo olona manaraka fitsaboana no ny Covid-19 eto Madagasikara ka ny 7,700 amin'ireo dia marary mafy avokoa na ilay antsoina hoe forme grave. Efa manomboka feno marary avokoa ny hôpitaly raha ho an'Antananarivo manokana izao dia nosokafana androany indray ny CTC-19 etsy Alarobia. 3 tamin'ny alatsinainy ary niakatra 7 indray omaly ny isan'ireo olona lava ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Tany amin'ny faritra Diana ny 2 tamin'izy ireo. Tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro ny iray. Tany Automatsiatra ny iray hafa. Tany Vakinakaratra ihany koa ny iray. Tany Sava iray ary tany Melaka ny iray farany. Tsy ahitana fianana intsony ny tranga vaovao. Omaly 9 aprily 2020 700 no natao fitiliana ka ny 3,700 amin'ireo voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus avokoa. Miisa 7,702 amin'izao fotoana izao ireo olona manaraka fitsaboana noho ny Covid-19 eto Madagasikara ka ny 7,700 amin'ireo dia marary mampiseho fahasarotana avokoa ny soritra aretiny. Efa niverina niparitaka manerana ny faritra maro indray araka izany ity valanaretina Covid-19 andian'ny faharoa ity eto Madagasikara araka ny CCO. Saingy eto amin'ny faritra Nalamangatrano no ivony izay nahitana tranga vaovao 80 omaly. Efa manomboka tsy antonona intsony ny hôpitaly na dia efa naverina natsangana avokoa aza ireo toerana manokana natao andraisana ireo marary ny Covid-19 ireo. Ho an'Antananarivo manokana miverina misokatra manomboka androany ihany koa ny CTC-19 etsy amin'ny LTP Alarobia. Ho an'ny vaovao mahakasika ny Covid-19 nivelany kosa indray dia miamiletika hatrany ao anatin'ny krizy ara-pahasalamana i Brezila ankehitriny. Tafiakatra 4,000 mahery indray omaly ny isan'ny olona maty ny valanaretina Covid-19 tany an-toerana ao anatin'ny iray andro monja. Tsy maraka intsony ny toeram-pitsaboana miadana ihany koa anefa ny fanatanterahana ny fanaovam-bakisiny. Ao anatin'izany dia mitohy hatrany ny fanohitohina nataon'ny filoham-pirenena breziliana Jair Bolsonaro ireo fepetrapetraky ny ben'ny tanàna sy ny governora any an-toerana mba hisorohana ny fiparitahan'ny tsy mikaretina. Olona miisa 5,704 tao anatin'ny 420 ora farany omaly 9 aprily no namoy ainy vokatry ny tsy mikaretina coronavirus any Brezila. Antotanisa voaray farany ambony indrindra navoaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka any an-toerana indray izany. Miamiletika hatrany ao anatin'ny krizy ara-pahasalamana araka izany i Brezila ankehitriny. Efa tsy maraka intsony fa feno marary ny Covid-19 avokoa ny hôpitaly rehetra saika isaky ny faritra any an-toerana. Ao Sao Paulo manokana, tanàna bebonina indrindra renivohitra ara-toekarena ao Brezila, efa lasa fitaterana razana ny taksi be mpitatitra mpianatra. Efa mihoatra lavitra amin'ny tokony ho izy ihany koa ny fasana andevenana ireo razana ireo.
Tsy ampy ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana amin'ny fampiarana ireo fepetra rehetra tokony arovana amin'ny fianaky ny aretina. Manohitra trany ny ben'ny tanàna sy ny governora izay mikasa hampiatra izany fepetra sakana izany ny filoham-pirenena Jair Bolsonaro. Ao anatin'izany rehetra izany anefa dia miadana ny fahafahan'ireo olo-pirenena breziliana manao vaksiny fanefitry ny Covid-19. Tany amin'ny tapaky ny volana janoary 2020 tany, mponina 20 tapitrisa ihany no vita vaksiny tamin'ireo fatrandehan'ny voaloha tonga tany Brezil, izany hoe ny 5,900 mponina ihany. Tamin'ny andiany faharoa kosa dia ny 2,700 mponina no nisitraka izany. Ahitana mponina manodidina ny 2,700 tapitrisa eo anefa ity firenena ity, ary firenena faharoa mitondra ny isa betsaka indrindra amin'ireo maty ny valanaretina Covid-19 maneran-tany, aorian'ny Etazonia. Tsy mbola nanome daty mazava ny amin'ny fahatongavan'ilay vaksiny fanefitry ny Covid-19 eto Madagasikara ny fanjakana malagasy hatramin'izao. Miamitombo hatrany anefa ny firongatry ny valanaretina ity eto amintsika. Misy sasany amin'ireo mpanao politika araka izany no manatanteraka izay fanaovam-baksiny izay any ivelany. Anisan'izany ny solombavam-bahoaka voafy tao Toliara sy teny Randriana Soloniaiko izay nampiseho ny sariny mivantana teo ampanaova ny vaksiny omaly tao anaty pejy Facebook. Miady mafy amin'ny fisorohana ny valanaretina Covid-19 avokoa ny ankamaroan'ny olom-pirenena eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, indrindra ireo sahirana ara-pivelomana. Ifampitadiavana ny oksigène, ilarana ny farmasia, midangana izay tsy izy ny vidim-panafody. Nampiseho an-tsary mivantana ny fanaovan'ny vaksiny tany ivelany tao anaty pejy Facebook ny anefa omaly ny solombavam-bahoaka ny Toliara sy teny Randriana Soloniaiko, ary nanambara fa tsy notereny izy fa an-tsitrapony nanaovany izany. Araka ny angom-baovao dia ny vaksiny Sputnik V avy any Russia no nataony ity farany. Ankoatra ny sy teny Randriana Soloniaiko, mpanao politika hafa ihany koa no efa milaza fa hanao vaksiny mandritra ny fandalovany any ivelany araka ny angom-baovao hatrany. Isan'izany voninahitsy Jean Eugène sy ny solombavam-bahoaka ny Morafeno be. Mampametra-panontaniana ny olom-pirenena eto an-toerana izany. Hoe raha oviana ihany koa isika vao afaka manao vaksiny entina miady amin'ity tsimikaretina coronavirus ity. Efa nanaiky ny hanafatra vaksiny ny fanjakana malagasy, saingy ny fantatra mahakasika izany aloha hatreto dia vaksiny karazany roa ihany ny nambaran'ny filoha fa ho afarana. Tsy mbola nofaritana ny anarany ary tsy fantatra ihany koa ny mety ho fatra tonga eto ary karazan'olona toy ny ahoana ny afaka hisitraka izany. Ny dingana efa natao dia ny fidirana ao anatin'ny rafitry ny Covax izay nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka fa hanamora ny fahafahantsika mahazo vaksiny. Hatramin'izao anefa, nandaty mazava ahafahana mahafantatra izay hahatongavan'ny vaksiny eto an-toerana aza mbola baraingo. Fa hanamafy ny fanaraha-maso ny fanajana ireo fepetra sakana tsy maintsy hoarahina mandritry ny amiana ara-pahasalamana ny ao anivon'ny zandarimaria-pirenena. Hiara ny sazy avy hatrany ireo izay ny mandika ny lalàna napetraka ao amin'izany. Tsy ekena ny endrim-panararotana miseho amin'ny lafiny rehetra, indrindra amin'izao fiatrehana ny valanaretina Covid-19 izao ny kaomandy ny zandarimaria-pirenena. Ho amafisina ny fanaraha-maso ny fanarahan'ireo fepetra sakana rehetra araka ny nambarany teo anivon'ny zandarimaria-pirenena androany. Hiaran'izany avokoa ny olon-drehetra tsy ankanavaka notsindriana manokana tamin'ireo fepetra ireo ny mikasika ny fitanterana izay tena imason'ny emonata amin'izao ameana izao. Tapaka tanteraka ny fitanteran'olona amin'ireo faritra efatra voatondro. Ny fiara-pitatitra entana kosa mbola mahazo mivezivezy ihany. Raha ny atao fitandrona filaminana manokana dia mahafantatra tsara ianareo fa tsy mbola nitsara mihitsy ny asa rehetrarehetra atao mba hampanarahana ny olona ny fanatanterahana anireo hetsika sakana isan-karazany. Ny fahitako azy mety efa tokony hiakatra amina ataontsika hoe degré ambonimbony kokoa eo amin'ny lafiny fanasaziana isika fa efa tsy ahoan'le olona intsony le resaka famafana tokotany sy fanaovana asa iombonana fa ny olombelona no tena tsy mahazo mivezivezy fa ny entana kosa dia afaka mivezivezy araka ny tokony misy. Zany hoe raha misy zany ny fiara be anankiray
dia afaka mitondra tsara izy a ny entam-barotra miaraka amin'ny mpamily mpanampy a sy ny tompony entana izay na hiditra eto Antananarivo na hivoaka haka entana aniverana Antananarivo ihany koa na Analamanga moa zany no tena tiana ho tenenina. Nisy ny lamina napetraka ho an'ny fitanterana ny razana sy ny fomba fandevenana mandritra ny ame anara-pahasalamana. Voafaritra mazava tsara ny fepetra ho an'ny olona maty ny Covid-19 sy ny tsy tokony ohatra ny fefy napetraka intsony ny rehetra. Voarara ihany koa ny fitondrana razana mandalo ireo faritra voakasiky ny sakana. Raha ohatra ka ny varanaretina Covid no nahafaty ny avatsika dia efa misy ny fepetra mifanaraka amin'izay ny andevenana ny olona iny eto an-toerana ihany ary ny isan'ny olona izay afaka mandeha manatrika ny fandevenana aza dia efa voafaritra ihany koa. Raha ohatra ka tsy maty ny Covid kosa ilay avatsika dia manaraka ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Zany hoe manatona zareo any amin'ny BMH mahazo ny permis d'inhumer mahazo ny autorisation de transfert manao ny mise en bière araka ny tokony izy dia misy ireo taratasy ireo zany zay vao afaka entina ny razana. Raha tsy manana n'ireo taratasy ireo zany ny tompon-kavana dia tsy tokony anaranarana mihitsy hoe hitondra razana mandeha amin'izao dia hivoaka ny faritra. Araka ny tombozotra moa zany raha tratra ianao any Tsinjony dia ny omana fa any Tsinjony zany no alevina ny havanao. Raha tratra ianao any Ramala dia any Ramala no alevina ny havanao raha ohatra ka entinao mivezivezy tsy misy taratasy reny razana reny. Adidin'ny tsirairay ny manaraka ny sakany sy andavan'ireo fepetra sy lamina rehetra ireo. Ady amin'ny fahavalo iraisana no atao ka tokony tsy antery ny fanarahana izany raha nambarana teo anivon'ny zandarmaria hatrany. Miatra amin'ny rehetra ny fepetra noraisina savaina karatra kosa ny mpanao gazety ary nomena lalana manokana ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny mpiasan'ny rirama. Oelohana avy hatrany moa izay ahitana endrim-panararaotana amin'ny fanarahana ny fepetra. Fa no fianianana eny Ambohidara pitsy ireo mpikambana sivy eo amin'ny HCC nilota amin'izy ireo no fidin'ny solombavambahoaka dia irasolona rasana Georges Merlin sy Noelson William. Rakoton'Irina sy Ranevson Rojonyaina ny solotena roa avy amin'ny anteny Merandoolona, Rakotoarso Florent sy Ratovony Nelinjafy ny olona roa avy amin'ny filan-kevitra ambony Pitsara ary ny telo farany izay notendren'ny filoam-pirenena ny voalohan'ny volana Aprily lasa teo izay ratsy aivina dia Rakoto be Vololon'Irina, Razana Drainy Arson ary Mbalo Ranaivo. Valo andro aorian'ny fianianana no ampiantso ny mpikambana nanao fifidianana ny filohan'ny HCC sy Sojabe ao amin'ny mpanolotsaina ambony araka ny voalazan'ny lalàna. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray dia mpanjonona azo famatsim-bola 7 tapitrisa ariary avy amin'ny tetikasa fiariana ny volana febroary lasa teo no notafian'ny jiolahy tao amin'ny fokontany Ambasy commune ambanivohitry Beranville ao amin'ny distrika Anamboasary Atsimo. Naratra mafy noho ny vonina azo azy ity iray mpianakaviana ity ary efatra andro taorian'ny famonoana azy vao nahatsiaro tena. Tsy lasan'ireo jiolahy kosa nefa ity lelavoly ity fa noenty ny vadin'ilay mpanarato nitsoaka ka niafina tany anaty raketa. Mpiaramonina ihany raha ny fantatra ireo tonga nanafika ireo saingy mandraona ny fianakaviana. Fenoaja Ariana sy Rivinirina Tekaleo no mitatra amintsika ny andindininy makasika izay. Tamin'ny voalohan'ny volana Aprily no nitranga ity asa fanafiana mitampiadina tao amin'ny tokantranon'izy mivady ireto tao amin'ny fokontany Ambasy commune ambanivohitra Beranville ao amin'ny distrika Anamboasary Atsimo. Naratra mafy teo amin'ny lamosiny ny antony ny andriny ary ny lohany ity raim-pianakaviana ity tsy natsiaro tena noho ny ratra nahazo azy. Mpanjony ny asany ary isan'ireo nisitraka fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana mitentina 7 tapitrisa ariary tamin'ny alalan'ny tetikasa fiariana. Jiolahy 7 mirongo basy ny 3 ary mitana famaky ny 4 no niditra tao an-tokantranon'izy ireo. Tafatsoka neraka tamin'ny lelavola ity raim-pianakaviana ity ary ny afana tany anaty raketa ka tsy hitan'ireo jiolahy nikaroka azy. Ny 5 Aprily teo vao natsiaro tena ity raim-pianakaviana ity manao antsoavo amin'ny amaizina ireo olon-dratsy izy mivady. Ho tsy dihy ireo fandriam-pahalemana io ty tena ay Amboasary satria mijaly zahay indrindrandrindra fa io kominy Beranville io fa ho toerana misy dahalo amin'ny toerana misy ahy io Ambasy no misy io fahavalo io. O dahalo io maromaro fa ireo mitondra basy
voalohany nitondra basy fitiava, nitondra basy herizo, nitondra basy dama mahamanitsy. Izao ireo nitondra basy nanafika anay io. Ny sisasisany namira famaky. De maharatsy io vadiko io ka mitsabo eto amin'ny hôpitaly Ambovombe Androy izahay hinan'izao. Ka efa nitaraigny izahay hinan'izao amin'ny brigady Amboasary. Ka mbo mangataka avao koa ty tena ay mba hisy fandriam-pahalemana hitsidikanay amin'ny kominy Beranoville izahay. Taorian'io fanafian'io ny andron'ny 2 aprily, 10 indray no lasan'ny jiolahy ary olona iray no namonoainy tao amin'ny tanàna iray tao amin'ny komuna Beranoville hatrany. Mitaraina ireo mponina ao amin'ny komuna amin'ny tsy fisian'ny biraon'ny zandary ary mbola tsy nisy mpitandron'ny filaminana no fisafona tany an-toerana. Fa iaraka anao fanambaram-pananana ny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireo loholona araka ny fampitam-baovao. Ny farana androany ny fepitaona ahafahan'ireo loholona Madagasikara manao izany hatramin'ny omaly tsy nisy na iray tamin'izy ireo no tonga teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana toerana mandray ireo antota taratasy. Manana tombonandro ahafahana manao ny fanambarana fananana mihoatra ireo loholona voafidy anefa ireo loholona enina no tendren'ny filoham-pirenena. Solombavambahoaka miisa 30 kosa no mbola tsy nahavita ny fanambaram-pananany raha toa ka efa nifarana tamin'ny Oktobra 2024 izany. Tsy mbola nisy ny fandraisana fepetra na fanasaziana ireo solombavambahoaka ireo eritaona sy tapany aty aoriana. Fa manamafy ny fitakiany ireo orinasa mpanao lalana androany mba hanefa ny fitondram-panjakana faran'izay haingana ny karaman'izy ireo tsy voalohana andritry ny 9 volana. Tsy nilaza ny tokony aloha, efa vita kosa ny fifanarana raha ny fanambarany saingy tsy mbola nandray vola ny fanaraka tamin'izany ireo orinasa mpanao lalana ireo. Miankina amin'ny fivoahan'io vola io raha teo no ahafahan'izy ireo manefa ny findramam-bola tany amin'ireo mpiara-mombonantoka. Ny lanja Sorabavety androany ireo orinasa mpanao lalana nanamafy ny fitakiany amoana ny karama sy voahefa ny fitondram-panjakana nandritra ny 9 volana. Manam ny mety sy ny fanodikodinana ny volana izy ireo satria efa vita tamin'ny eritaona ny asa saingy tsy mbola nisy ny karama voaray. Manomboka ny volana Martsa ihany koa ireo orinasa mpanao lalana miisa 200 mahery no niandry ny anefana ny karamany saingy nampiandrasina hatrany hoy ny nambara ny mpitondra tenin'izy ireo. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny soritenan'ny orinasa tsirairay niaraka tamin'ireo ambaratonga samihafa misahana ny famoahana ny vola saingy tsy nisy valiny izany hatramin'izao fotoana izao. Nitezehan'ny trésor efa niteny taminay fa tsisy antony tsy tokony hipehena ny vola io. Raha misy marina no dity atao efa 9 volana ange zay ka eto dia miangavy ampahendrena mangataka aminao zahay Andriamatoa filoham-pirenena, Andriamatoa Prime Ministre satria mbola mino zahay fa mbola misy ray aman-dreny mieno ihany eto amin'ny firenena mijery izao fahoriany ny mpandraraha malagasy izao. Raha izao dia hitanay mihitsy fa famonoana Kitsirano ny mpandraraha malagasy izao tsy fandoavana ny volana izao. Misy amin'ireo orinasa no manana olana amin'ny mpiara-mombonantoka aminy raha ny fanazavany amin'izao fotoana izao. Miandry ny vola mivoaka mantsy izy ireo vao afaka manefa ny findramam-bola tany amin'ireo mpiara-mombonantoka na ahafahana nantanteraka ny asa raha ny fanazavana hatrany. Ny safidiny tsy tokony aloha hatreto ireto orinasa mpanao lalana ireto anatrarana ny fitakiana ny karamany tsy voalona andritra ny 9 volana raha ny fanazavany ny solitenan'ny orinasa. Miandry ny fahatsapatenan'ny fitondrana kosa izy ireo anaja ny fifanarahana. Marianeto fa ireto entreprise reto dia niara ny asa tamin'ny banky, tamin'ny fournisseur nentina namitana ny asa. Ireo banky sy fournisseur hatreto dia tonga hatramin'ny fitorinanay mihitsiny hatreto satria tsy voalohany volany. Ao koa ireo mpiara-miasa aminay izay mamelona fianakaviana amanaliny miandry ny fandoavana ny karamany. Ka hatreto dia tsy ny valanaretina tsony no afatiny anay reto ny mpiasa miaraka aminay
fa izao tsy fandoavana vola izao tsy fandoavana ny fakturana izao. Nanomboka tamin'ity taona ity no tsy nitsahatra nanao fitakiana ireto orinasa mpanao lalana eto Madagasikara ireto. Niamafy izany tamin'ity volana aprily ity ary mitakatra ny amoahana izay karama izay ao anatin'ny fotoana fohy. Ity maresaka avy any ivelany ity kosa no etsika mamarana ny fampalaam-baovao amin'ity androany ity hisitraka vaksiny fanefitry ny Covid-19 avokoa ireo feno taona rehetra ao Etazonia manomboka ny 20 aprily ho avy izao raha ny nambarany filoha Joe Biden na dia maro aza ireo karazam-vaksiny ampiasaina hiadina amin'ity valinaretina ity. Mbola tsy mitsaha-mitombo ireo tranga vaovao an-toerana hatramin'izao voazokazo amin'ny tanany laharana voalohany amin'ny firenena lasibatry ny valinaretina Covid-19 maneran-tany hatrany i Etazonia. Ary ny fanazavana mahakasika izay. Yesterday, we crossed 150 million shots. Isitraka vaksiny fanefitry ny valanaretina Covid-19 avokoa ireo olona feno taona rehetra ao Etazonia manomboka ny 20 aprily ho avy izao araky ny kabary ny filoham-pirenena Amerikanina Joe Biden omaly. Tanjo ny filoha amin'izany ny ahafahan'ny vahoaka Amerikanina rehetra mankalaza ny fetim-pireneny ao anatin'ny fahasalamana tanteraka amin'ny 4 Jolay ho avy izao. Mandrapatonga ny 20 aprily anefa dia mitohy hatrany ny fanaovam-baksiny ao an-toerana. Efa mahery zato tapitrisy ireo olona nisitraka vaksiny fanefitry ny Covid-19 tao Etazonia tao anatin'ny 5-70 andro ny asan'i Joe Biden. Efa vita vaksiny ihany koa ny 5-70 isanjaton'ireo zokiolona mahery ny 5-20 taona raha 9 isanjato monja izany mialohan'ny idirany teo amin'ny fitondrana. Ny Johnson sy ny Moderna ary ny Pfizer ny vaksiny ampiasain'izy ireo amin'ny ady amin'ny Covid-19. Mitarika ny fiakaran'ny tarehimarika voarakitra isan'andro ny fivoaran'ny valanaretina ho lasa variant izay matanjaka kokoa noho ny teo aloha raha ny nambaran'ny filoha. Efa lasibatra amin'izany ihany koa ny tanora. Amin'izao mihoatra ny 5 hetsy ireo lavo ny valanaretina ao Etazonia raha 30 tapitrisa kosa ireo tranga voamarina. Mbola izy ihany hatreto no firenena amin'ny tanany laharana voalohany vomafy vokatry ny fisiany valanaretina Covid-19 maneran-tany. Mialohan'ny tena isarana dia ndeha hoentina ampafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Toy izao indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alakamisy 9 aprily 2022. Ho an'ny fatridiana ifandimy ny raona sy ny masoandro manodidina ny 1-30 hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny fatrisava manodidina ny 30 hatramin'ny 12 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny fatriboeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimby ny raona sy ny masoandro ary siorana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rahampitso alakamisy mahatratra 5-30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 5-20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Anjomina tanteraka ny andro any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana ary isiorana ihany koa amin'ny rahampitso 2-30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bongolava sy Analamanga ifandimy ny raona sy ny masoandro manodidina ny 30 hatramin'ny 19 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritry Tasy Vakinankaratra kosa dia anjomina tanteraka ny andro ho an'ny rahampitso 4-20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4-20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ifandimy ny raona sy ny masoandro amin'ireto faritra manaraka ireto: Amoronmany, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovafitovinany ary Antsimo Atsinanana. 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy ifandimbiasa ny raona sy ny masoandro ny tontolo andro ho an'ny rahampitso 4-30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ny amin'ny faritry Menabe, 20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany.
dia izay indray ary no namarana ny fampalalam-baovao tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny faratry mbola mitoy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra hatromina fa ny tena kosa mameraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Ankafiziny le JT, miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet mandolotra anao ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT.